Manatitra ny fitiavana, ny angofo sy ny onja ambony indrindra ho anao izay manaraka ny ako info. Ny la loi du détachement no hazavaiko anao anio, lalàna ny famotsorana. Hazavaiko tsotra faran'izay tsotra indrindra. I Deepak Chopra no tena nampalaza azy ity taty aoriana. Ny la loi du détachement dia manondro ny fitsipiky ny fampandrosoana ara-panahy mba ahatratraran'ilay olona amin'ny tanjony. Tsy maintsy mandalo amin'io la loi détachement io ary eo mahatonga ny olona maro dia maro tsy mahatratra ny tanjona. Matahotra izy avy eo lasa miteraka tahotra iny tsy fahatratrarana ny tanjona iny satria lasa manana noho ny impatience na tsy fananana faharetana dia tsy tratra, tsy voahaja io la loi de détachement io dia midina ambany ny énergie-n'le olona na ny fréquence vibratoire-n'le olona dia ny ankamaroazan'ny olona 80% ny olona eto ambony tany dia manana tahotra ny ahatratra ny tanjony daholo. Inona ny atao hoe la loi de détachement? Ireto misy témoignage vitsivitsy. Témoignage resaka varotra tany, eo ihany koa ny témoignage na resaka fitsaboana. Ary ianao mijery anahy io, ianao maheno anahy io dia afaka mampifoha ny herinao, mampifoha ny fahaizanao, mampifoha midevelope ny don izay anananao avy amin'ny razambenao na avy amin'ny fanahinao amanao anao ka afaka mitsabo, manasitrana, manampy, manome, mizara ireo zavatra ireo dia mifamatotra amin'ny lalàna, ny lalàna universel izay tsy maintsy hajaina. Salama daholo. Hitantaranareo zavatra nisy niarahana tamin'ny maître Karosa. Dia tsy inona izany fa ny fijoroana vavolombelona niarahana taminy. Nisy tany izay nivarotanay tsy nety lafo nandritry ny 4 mois teo, 4-5 mois teo, fa rehefa niaraka tamin'ny maître izay tsy ampiray volana akory ny fanaratsirana niaraka tamin'ny maître tao aoriana ny soin dia nahita fahombiazana izay. Tsy inonareo raha ilazako hoe mafy olona betsaka sa olona rehetrarehetra zao tonga hividy milaza fa tia an'le tany betsaka, tena betsaka, tianay io, aza lefa io, fa zao io, fa rehefa tonga ny paiement tsy manao akory izy dia milaza izy fa teo tiako izay mahita. Fa rehefa navita soin izay niaraka tamin'ny maître dia inona ny seho hozy izy maître hoe efa vendu tany io ary afaka 10 andro nareo dia ahita paiement. Tapitra ny 10 andro ozy izy nareo, tena nisy paiement tokotrany. Ary tsy le olona rehetra hatramin'izay milaza fa hividy no nividy an'le izy, fa olona tsy nampozina ao anatin'ny 2 andro tonga dia nandray fanapa-kevitra le olona dia mividy dia nanao paiement. Izay le tiako atongavana aminareo hijoroako vavolombelona nareo fa nisy fiovana be niaraka tamin'ny maître. Nahita fahombiazana izay, nahita fahombiazana izay nanova ny fiainanay niarahana tamin'ny maître Karosa. Ary miaraka amin'ny maître dia mila matoko foana, ary matoko foana tsisy tsy izany miaraka amin'ny maître, tsisy non tsy m'existe ny non miaraka amin'ny maître. Izay nijoroako vavolombelona. Miaraka isika rehetra izay mpanaraka ny pageko ako info. Izaho moa izany anisan'ny patiente anankiray nikarakaraina teto, nandray ny fitsaboana teto. Zavatra anankiroa tena ngeza teo amin'ny fiainako ahafahako mijoro ny vavolombelona eto aminareo. Voalohany indrindra dia fiainako manontolo, miaina tao anatin'ny fakiviana, faketrano, fahaverezan-kevitra, indrindra tao anatin'ny
tsy fisiana lalina efa tena hoe ambifotra ny fiainana tena hoe efa hoe ataontsika hoe efa ila ho lasa-dala mihitsy izany satria kivy miasa isan'andro ny tena fa tsy mahita vokatra, miasa isan'andro ny tena fa indraindray na hanina na sakafo hanina aza tsy hita na toko fotsiny azo ny fire aza dia tsy mahita nefany raha fijerin'ny olona na dia ohatran'ny hoe olona manam-bola, olona manan-katao na ny asako tsy tokony possible izany ohatran'ny hoe tsy manana. Dia ny faharoa manarakaraka izany teo amin'ny fahasalamana. Ity moa izany ny zavatra lehibe tena azoko tsapain-tanana sy ngeza indrindra teo amin'ny fiainako satria raha tamin'ny volana lasa 2 volana lasa teo andeha ratsy nijanona isan'andro. Rehefa nandeha nakany amin'ny dokotera dia hoe misy kista ao amin'ny tranon-jaza. Rehefa hoe misy kista dia nahazo fanafody fa tsy nijanona. Ny fanafody nefa lafo dia lafo dia nampiana indray mandeha indray ilay fanafody dia io fanafody io indray ny asany anefa hohanina dia mijanona ilay rà, rehefa tsy hohanina na iray andro aza manajanona ilay izy dia mandeha ilay rà. Dikan'izany ohatran'ny hoe tsy mahasitrana mihitsy ilay fanafody, nahazo traitement maromaro fa tsy nety. Dia tao anatin'izany moa izaho efa nanaraka ny fitsaboana teto. Rehefa nanaraka fitsaboana teto dia tena nataoko mihitsy hoe majanoko ilay fanafody fa fanadiovana rehetrarehetra atao anay eto mahasitrana n'ity aretiko ity fa fantatro azoko inoana fa mahasitrana anahy izao fidiovana sy fitsaboana atao ana izao. Tsy niandry ela fa rehefa nandeha ny 5 andro dia nanajanona ilay fanafody dia niverana tena nandeha be ilay rà. Nandeha ilay rà fa ohatran'ny hoe règle normale après 5 jours mijanona ilay rà. Rehefa nijanona ilay rà fanafody najanoko tsy niverina tany amin'ny dokotera moa izaho mazava ho azy fa nijanona tanteraka ilay rà ary ny ao vatako aza tsapako hoe salama. Ny endriko tena niova mihitsy, hitako hoe olona feno olona salama ara-tsaina, ara-batana. Milamina azo atao tena hoe azo dia izay izany azo tenany hoe milamina tanteraka ary isaorako be dia be raha tsy nisy any teto amin'ity page ity madama nikarakara anahy teto tamin'ity page ity tsy ngamba tsy haiko hoe efa namono tena aloha izaho raha izay sedra rehetrarehetra ny ainako izay mankasitraka be dia be. Salama daholo, anarako Ridwan, zaho 12 taona dia zavatra nahazo anakahy zaho voan'hernie discale rango zaho mbola kely dia nandeha dokotera zay dia ekony dokotera dia efa saika nididina zaho dia avy eo nitsabo tamin'ny maître dia natao soin à distance satria zaho Madagasikara dia izy ana France dia tsy nampiasa fanafody dia tsy natao nilinina fa izy foana na zavatra nataony tany dia satria tambany kiboko nisy rano dia avy eo afaka dia mibonsina kiboko dia zao ty efa sitrana soa tsara dia Ny lalàna ny détachement dia rehefa mangataka zavatra anankiray ianao dia manao pause. Rehefa miresaka amin'olona anankiray ianao dia manao pause, temps de pause na 1 na 2 sekondra mba ahafahan'ilay olona mianaliser ilay fanontaniana napetraka ao, mba ahafahany mamaly ianao ampanajana sy avec intelligence. Ny eto dia mitovy amin'izay ihany, rehefa mangataka zavatra amin'ny univers anao hafa ny manifestation, hafa ny matérialisation, zavatra samy hafa ireo. Izany hoe rehefa mangataka zavatra anankiray, mamorona zavatra anankiray ao anatin'ny loha dia tsy maintsy ao anatin'ny 3 jours 3 nuits na 3 nuits 3 jours ny anaovana an'izay. Vita zay dia mampiasa ny la loi de détachement. Vita ny la loi de détachement dia ny univers ihany no manondro anao hoe efa heno ianao.
na ny subconscientnao no manondro anao hoe efa eno le fangatahnao ny ahafantaran'izay dia lia ahitanao le ora symétrique na message tsy madinidinika enony sofinao na hitany masonao zay zavatra tsapanao hoe coïncidence ve zay zavatra tampotampoka zany hoe synchronicité. Amin'izay fotoana zay dia miditra ny matérialisation. Ny matérialisation dia lay graine zany hoe lay zavatra nambolenao taminy anao nanao manifestation. Mahita ireo heure symétrique na ireo message maromaro ireo dia gratitude na mampiasa la loi de gratitude. Misaotra ianao na tsy fantatrao zany zavatra isaoranao misaotra ianao ary miteny ianao hoe na mbola tsy tody raha ny zavatra nagatako na mbola tsy tanteraka raha mbola tsy eto any lohako raha ny zavatra nagatako dia misaotra zahady satria fantako fa misy hery maro miaraka amiko, fantako fa maro ny hery manampy ahy. Vitsy zay dia manao temps de pause, la loi de détachement total. Eto ianao dia adinoinao iny. Eto mantsy le tena manimba ny olona hoe eto no mila mipetraka ilay fatokisantena. Zay midika hoe na ho azoko na tsy ho azoko na ho tonga na tsy ho tonga ilay zavatra nangataiko na ilay désir zay nataoko dia matoky tena aho. Na ho avy na tsy ho avy izy tsy maninona, tsy tonga izy anio tsy azoko izy amin'ny taona ho avy, tsy maninona fa fantatra fa tsy maintsy ho azoko iny satria matoy ny zavatra iny tafiditra tao anatin'ny lohanao dia fa anao izy zay. Tafiditra ao anatin'ny lohanao izy ao anatin'ny eritreritrao, ao anatin'ny nofinao, ao anatin'ny subtil izy amin'izay fa hoe fananana efa azonao fa mbola subtil, mbola tsy azonao kasi tanana. Zany hoe mbola ny fanainao sy ny double sy ny version anao rehetrarehetra no miaina aminy. Fa rehefa mahita heure symétrique dia fa to dia ety ambonin'ny tany izy zay mivadika matériel. Neto zany ilay la loi de détachement ny lalàna henjana indrindra, lalàna tsara ananana indrindra, lalàna tsara ampiasaina ahafahanao ho avy ho tonga ahatratra aingana ilay tanjona ny renao. Izay indray aloha nenio dia manome fotoana anao indray manaraka.